sana vetivety amintsika mikasika ny Nirjul ity fandaratsika ity Nirjul na fantatra ihany koa aminareo ny Nirjul ivra tsifandriamanana. Nirjul ivra tsifandriamanana dia ilay mpanorina ny site internet site communautaire anankiray nantsoina hoe soubika.com efa tany amin'ny taona roa arivo tanoany angambany no namoronany an'izay site web anankiray antsoina hoe soubika.com izay soubika.com. Dans son fahafatesana manko ny Rijul izay no afantarany rehetra azy eo amin'ny tontolony le sehatry ny asa fandrarahana. Dans son fahafatesana izy tamin'ny 15 ny volana aogositra lasa teo rehefa nivahiny efa 15 taona teto ambonin'ny tany, izany hoe lasa tanora ihany izany satria tena mbola vao eritreriny mihitsy ny lehilahy tao anatin'izao rivotra ny fofofo nitondra azy izao ka dia nandaozany an'ity tany fandalovana ity. I Nirjul dia namorona hoe teo an'ny soubika.com ary no tantanany nandritra ny teo amin'ny 10 taona teo eo izay soubika.com izay dia ataontsika hoe rehefa tena niroborobo moa izany ny soubika.com dia namidiny izany tamin'ny orinasa Sodiat tamin'izany fotoana izany tamin'ny PDG an'ny Sodiat Mamra Vatomanga moa izany marimarina kokoa e. Dia taorianan'izay Nirjul ho an'izay mahafantatra izay angamba mety hoe afantara taranao azy misimisy kokoa satria tsika moa tsy voatery hoe mahita internet daholy fa mety afantaranao azy misimisy kokoa dia le dokam-barotra eny rehetrarehetra eny ilay gazety boky antsoina hoe WhatsApp magazine. Nirjul ihany koa no namorona ny WhatsApp magazine, izy moa izany no filotale jeneraly fondateur ihany koa izany an'izay WhatsApp magazine izay. I WhatsApp magazine io indray mitovitovy ihany ny andeha ataontsika nga izany hoe toetsaina na lalatsaina izany ny tondrany Nirjul azy hoe somary kolotsaina izany ny afaka fa famezana vana karazana portreana olona anankiray izany no tena nisongatana tao anatin'ny gazety WhatsApp magazine. Le soubika.com moa izany satria tany a Paris izy tamin'izany fotoana izany no namorona an'io soubika.com io dia ohatrany hoe sehatra anankiray ny faneraseranyireo malagasy le antsoina hoe diaspora izany le malagasy tany avelany tany izany ary izay ny saika matetika izany ohatrany hoe ny bantoerana tao anaty fantatsika moa fa reo diaspora ireo tia miady hevitra be ireo amin'le eti-po izany satria tsy tena mahita le realité eto an-toerana dia ho eti-po izany dia manao ady hevitra enflamme izany na mafana be mirehitra be ao anatin'ny internet ao. Dia ohatrany hoe nahatonga ny soubika.com io izany hoe ho an'ny mpomban'ny marika Ravalomanana tamin'ireny taona roa sy roa arivo ireny dia hoe pro ratsiraka le site web ho an'ny mpomban'ny jijeratsiraka indray dia pro Ravalomanana le site web dia mbola nitoy izany na tamin'ny taona sivy sy roa arivo tany dia hoe soubika.com pro Rajoelina ho an'ny pro Ravalomanana, ho an'ny mpomban'ny marika Ravalomanana dia ho an'ny mpomban'ny Rajoelina indray dia hoe pro Ravalomanana ny soubika.com izany hoe anaporofona fa dia samy nahitany samy manana ny fomba nandraisany azy izany fa izany hoe samy afaka niteny tao daholo izany ny rehetrarehetra izay no sehatra anankiray na ataontsika hoe izay no lafiny anankiray na mpiavaka nyity soubika.com ity. Fa izay tiako mba hifampiresahana kely amintsika rehetra dia ny traika efa kely foy izany hoe ny ataoko hoe témoignage personnel izany foy izay nananako niaraka tamin'ny Nirjul izany tsy dia hoe mpinamana be firy izahay akory ary tsy hoe dia tena hoe nifankalala firy fa ny nalalako azy voalohany dia nivanianany tato anatin'ny fandarana anankiray tato amin'ny onjam-peon'ny Free FM tamin'ny fotoanandrony fandarana libre arbitre dia nifankahita taminy za tamin'izay fotoan'izay satria tao anatin'ny tamin'ny onjam-peo aho izany tamin'ny fotoana izay nanaovana ny fandarana dia teo izany no ohatrany hoe nisy présentation na fampafantarana tamin'ny Nirjul izany izany nionako tamin'ny voalohany indrindra ihany koa hoe ty olo ity izany ilay namorana ny soubika.com satria ny tena moa mampanao gazety dia mamaky an'ilay site internet. Za tsy dia mamaky forma loatra lako tsiny satria indraindray izy ireny mirefarefa loatra ilay ady hevitra safeniko izay j'assume fa ny matetika izany ny information izay misy satria fantatra angefa nisy correspondant teto Madagasikara ihany tao anatin'izay soubika.com izay e dia
fantatra izany hoe io le izy izany no hoe PDG na hoe namorina an'izay Subika.com izay efa ny cedeny efa nialany ny Subika.com tamin'izay fotoan'izay ary niverina teny Madagasikara zavatra nanamarika izany dia le ohatrany hoe resy lahatra izy izany ny fiverenana teto Madagasikara hoe andeha andraraha eto amin'ity Madagasikara ity izay zavatra aloha amiko tena mampisy izany mampamendrim-piderana azy izany sa force l'admiration ozy ny teny vahiny satria raha matsikatra isika ny teratany malagasy indrindra raha voasomary hoe tafitafita amin'ny fandramana ny frantsany izany dia tsy te hiverina eto Madagasikara satria bon ohatrany hoe any moa izany maintsy kokoa ny ahitra e zay le fiteny anazy hoe l'herbe plus verte ailleurs zany dia ohatrany hoe maintsy kokoa ny ahitra ny frantsany zany dia matetika ireo indrindra ny tanora izay ohatrany hoe nandeha nianatra tany ivelany tany dia nahita fandarana tany tsy te hiverina eto Madagasikara fa amiko izany tena fahasahiana goavana be mihitsy ny naseho an'ny Urgule hoe naninona no niverina teto Madagasikara ary tena ny admire azy mihitsy tamin'le satria niverina teto Madagasikara izy zany tena ohatrany hoe miainga ohatra mihitsy a tena fahasahiana hoe ao izany le fitiavany an'le tanindrazany hoe ndeha mba hanao zavatra ho an'ity Madagasikara ity satria raha tany ivelany ary izy marina fa hoe le site internet izay nataony a ndeha ataontsika hoe izany mba nanome vahana sy nanome sehatra an'le Madagasikara eo amin'ireo le fampiserasera aminy fa voafetra ihany ny porte an'izay limite ihany izany le porte nananan'le site internet saika ohatrany hoe le diaspora ny tena nanjaka tao e fa tsy dia nisy loatra izany tena andeha ataontsika nga hoe tena ohatrany hoe fitsabahana anatiny taty anatiny ny fiarahamonina malagasy izany amin'le hoe izy tany ivelany moa izany dia iny Urgule sady niasa tany ivelany a no nanao an'io Subika.com io dia rehefa namidiny izany le Subika.com dia nanapa-kevitra izy hoe iverina teto Madagasikara hanangana an'izay watsa magazina izay hitako hoe feno fahasahiana ary nisy ataontsika nga izany amin'ny teny vahiny hoe nisy courage izay exemplaire izany mendrim-piderana izany nanana ny olona io a nahatonga azy nanapa-kevitra hoe izay iverina teto Madagasikara raha nyresaka fo taminy anko izany rehefa le nanontany azy hoe inona ho any nahatonga anao hoe resy lahatra iverina teto Madagasikara satria ozy misy zavatra atao eto izay izany tena nitoshe anahy somary ohatrany hoe nanamarika ny tena izany satria tadidio tsara fa tsy mora mihitsy izany hoe mamoy ny zavatra rehetra ny ivelany izany dia miverina eto Madagasikara ianao izany ao anatin'izay asa sy ny andraikitra ataonao izay satria ozy tianao zavatra ho an'la firenena izy loha izany tianao zavatra ho an'la tanora moa izany tena marimarina kokoa satria tanora rahateo moa ny lehilahy ary tsy vitany hoe tanora izy fa izy ihany koa izany te andeha ataontsika izany hoe mba mesehatra izany ny tanora izany indrindra ohatrany hoe ny tanora mpanao fandraharahana ny tanora mba miavaka izany na misongadina eo amin'ny sehatra misy azy izay mihitsy ny tena tiany natao a tao anatin'le watsa magazine io satria magazine culturelle izy magazine ohatrany hoe société izany fiarahamonina sy kolotsaina izany ny tena nivoizina tao anatin'le na izana izany aza dia nyresaka politika ihany izy za zao ohatra izay ny zavatra nanamarika faharoa izany taminy dia ny hoe taorianandreny olana samihafa izay ny lalova ny onjapeo an'ny free fm ireny dia niantso ah izy tany amin'ny taona roambifolo sy roa arivo angambany izany hoe tanyhoany amin'ny fiandohany ny taona tany anohany angamba raha tsy diso ahko fiandohany taona 3 arivo na faraparan'ny 2 arivo dia niantso ah izy izany hoe atao interview exclusive atao amin'ny gazety watsa magazine tao amin'ny boky gazety izany gazety boky watsa magazine dia ny zavatra nanina moa izy tena namarika dia za moa matetika izany manana kely an'izay hoana re izany filaza izany mety hoe defaut kely angambany izay za izany rehefa misy interview ohatran'io somary misy somary ohatrany sarotiny kely ihany a izany amin'ilay zavatra teneniko satria matetika moa izay no mitranga izany hoe ny zavatra teneniny tena izany matetika ohatrany hoe miova rehefa satria samy manana ny fomba fandraisana ny zavatra teneniny tena ny olona indrindra raha teo rehefa ho adika amin'ny teny frantsay dia ny zavatra nanamarika ahy izany a nangataka izany hoe alefaso a le fantaniana dia aleo zahako mba miezaka mamaly an'la izy izany avec mes phrases miaraka amin'ny phrase miaraka amin'ny teny soratako izany sy miaraka amin'ny andeha ataontsika izany hoe fomba fitenenako anazy izany mba tsy iova la zavatra tiako tenena satria nahalianazy izany le ohatrany hoe nanohina azy izany le hoe naniry izy a
hitondra ny interview ako izany tao anatiny izay gazety boky WhatsApp magazine izay dia nafaly a voalohany aloha izany nomeny pejy anankiroa izany hoe mba interview exclusive izany ary lava ny resaka nataoko tao amin'izay gazety WhatsApp magazine izay fa ny faharoa izany nanohina ihany koa tena nitazomina izany le esprit na le toetsaina tiana nitondrana n'le interview a ka tsy niova mihitsy izany ny texte izay nysoratako izany dia iny ihany no niverina tao anatin'ilay gazety boky a tena nanohina azy satria tsy voatery manao an'izay daholo ny media rehetrarehetra na ny gazety rehetrarehetra fa rehefa somary manahirana azy ianao dia misy ovainina misy esorony fa ny gazety WhatsApp magazine izany tsy mba nyesorony mihitsy ny extrait zay nitenirehetra izay niteneniko tao na dia ohatrany hoe mety hoe manahirana aza na dia somary ohatrany hoe masika sy ny tariny aza dia nitazominy tao ihany izay le ouverture d'esprit na fahalalan-tsaina nananany WhatsApp magazine izay tena isorako ny ekipany ary isorako an'ilay mpamorona azy ihany koa moa izany satria hitako taratra tao izany ilay ataontsika hoe fisokafan'ilay olona namorina an'le gazety boky ary izay nananako fahatsapana manokana izay a tamin'izany ona taminy dia nyona fandroany taminy aho izany izay ihany mba nyonako tamin'ity olona ity indray mandeha izay tao amin'ny café de la gare tao izy mivady izany tamin'izay ny fakahita taminahy efa taty aoriana ny na ny interview izay natao efa taty aoriana n'le andeha ataontsika hoe problème izay nandalovany Free FM ireny dia tafaresaka izany izay da ohatrany hoe nyresaka nanontany izy izany manao hoana ny zava-misy amin'izao fotoana izao sy ny tranga izay nandalovana izany sy ny sisy e fa nanamarika ahy izany dia izy ny teny hoe ty tena zavatra nanamarika ahy mihitsy ny tenenany taminahy izany hoe zaho izy izy tena miencourage anao mampahery anao any izany izy amin'ilay zavatra ataonao satria hitovizantsika fomba fijery izy le fijoroana izay nataonao le andeha ataontsika hoe engagement izany na le faharesen-dahatra izay nananana izany izay ny teneniny tamiko a ary hitako taratra izay izany tamin'ilay hoe matoa io olona io na dia teo aza ny ataontsika hoe nisy confort nananany tany ivelany tany fa nody izy teto Madagasikara niaraka tamina galera satria manangana gazety izany ianao manangana boky izany tsy moramora mihitsy a fa niatrika an'izany rehetrarehetra izany izany hoe misy faharesen-dahatra izany le fitiavana an'la tandrazany dia izay fitiavany an'la tandrazany izay izany no ohatrany hoe valeur anankiray na sotoavana anankiray nyzarainay da izany e ary nytenenany tamiko amin'izay tena nanohina mihitsy ny tao amin'ny café de la gare tao la deuxième dernière fois nionako tamin'ny Urgile izay a dia izao nyteneny taminahy hoe zaho ozy tena miadmire mihitsy sady miencourage anao zaho ozy dera sady mampirisika anao amin'la le zavatra le fijoroana nataonao fa vitsy ny olona manana an'izay faharesen-dahatra izay manana an'izay andeha ataontsika hoe conviction izay ngambany ary manana an'izay hoe engagement izay hoe mijoro izany amina faharesen-dahatra anankiray ary hitovizantsika ho izay fomba fijery izay ary tena hitako hoe marina izay zavatra nytenen' izay raha nizotra izany no lalovany ny Urgile tamin'ny ankapeny dia nampirisika moa izany izy ao anatin'izay hoe mahereza sy ny tariny izany tao anatin'ny andraikitra izay natao tao a ohatrany hoe nahita natsapa ianao izany indraindray manko rehefa miresaka amin'olona ohatrany io izany dia tsapanao ihany hoe mba misy sincérité ilay olona miresaka aminao na ohatran'izany na ihany koa izany mba tsapanao hoe izany olona izany mba mitovitovy fomba fijery amin'ny tena dia ny ady hevitra moa izany izay tamin'ny ankapobeny fa hita tokoa hoe mitovitovy fomba fijery izany izay da nanamarika ah izay trangan-javatra izay izay ny mba fotoana indroa ny onako tamin'izany ny Urgile izany fony fahavelony izany fa io moa tonga amin'ilay fitenenana hoe ce sont toujours les meilleurs qui partent en premier dia mirary fiononana feno a ho an'ny fianakaviany ho an'ny vady andefimandry ny ranay fisosara izay navelany izany niaraka tamin'ny kambotsy anankiroa satria roa ny zanaky ny Urgile dia nyfantatra tao anatin'ny mifantatra moa dia hoe mbola andrasana izany ny fahatongavan'ny razana eto Madagasikara satria tany paris izany no nodimandry tao anatiny izay araky ny fanampanazavana izay voaray ihany dia tamin'ny fahatelopolo ny volana oktobra 5/7/7 a no teraka iny Urgile iva ratsifandriamanana ary
ataontsika izany hoe nandraty fianarana izy tany a Paris tany a tany ivelany tany a izay vao nanapa-kevitra izany no hoe amorina n'io site web site communautaire subika.com io a karazana aktivisma nataony tao anatin'le izy izany ary dia ataontsika izany hoe nanaraka zotra professionnel izany e zotra onare izany filazika ara teo amin'ny arakasa izany dia nanaraka kokoa izy ny asana banquier ngamba izany banque na ataontsika hoe ireny borsa ireny izany tany an-dafy tany a izay ny tena sehatra nisy anazy izany izy sady tsy informaticien no tsy webmaster no tsy nalala loatra n'izay sehatry ny teknôlôjia izay fa ohatrany hoe passion izany na fitiavana fotsiny natonga azy a nanangana an'le sobika point com dia rehefa avy eo moa izany izy nisitaka tamin'izay sobika point com izay a dia niverina teto Madagasikara izy nanangana an'izay ataontsika hoe WhatsApp magazine izay fa angambany ataontsika hoe mamela ihany satria ny firarintsika de ny hoe mba hisurvivre zany survivre am zany zany hoe itoy ny WhatsApp magazine na de efa tsy hotsony azy izy ary ny rarintsika ihany koa dia ny faharetany zany WhatsApp magazine izany mandritra ny ela indrindra araka izay tratra ary ny sobika.com moa lasa mivadika sobika AMG fa mbola misy izy fa ny tena tenena zany ao anatin'ilay izy de hoe ny rina dia ny mba hitohizany izay lovana petrany izay zany le ouverture d'esprit le ambition nananany le courage nananany ary indrindraindrindra amin'ny persévérance hotsika amin'ny teny vahiny na ny hoe ny inona fikirizana izay nananany a tao anatin'izay asa aman'andraikitra izay de mirary fiononana ho amin'ny fianakaviany ary mirary ihany koa izany a ny ataontsika hoe fitohizan'ny asa sy ny lova izay napetraky ny Hergule teo amin'izay tontolo ny sehatry ny serasera izay na ny amin'izao moa misy filazana azy hoe entrepreneuriat zany entrepreneuriat le ohatrany hoe zany hoe entrepreneuriat zany a fandrarana zany eo amin'ny sehatry ny internet ny teknôlôjia sy ny sisa zany fa ihany koa eo amin'izay sehatry ny gazety boky WhatsApp magazine izay.